Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra izay malefaka nandrafitra ny toetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy fa azo vahana kosa izay mankany amin'ny faran'ny herinandro. Tombanana hihamaina izany isika ao anatin'izay telo andro izay ary azo vahana moa ny zavona vao maraina. Mety hatevina kokoa izay zavona izay, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany. Araka izany dia ampatsiahivina isika mpampiasa lalana rehetra mba hitandrina fatratra rehefa matevina ny zavona satria mety akaiky kokoa ny fahitana ka sao sanatria hitera-doza. Raha mahakasika ny maripana indray dia mety hisy fiakarana kely ny maripana ambony indrindra manerana an'i Madagasikara raha toa ka hisy fidinana ny maripana ambany indrindra amin'ireo toerana izay misy zavona. Hangatsiaka hatrany izany aloha ny alina sy ny vao maraina amin'ny ankapobeny. Ny vinan'ny toetry ny andro, ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia anorana malefaka somary miatoato any amin'ny morontsiraka Analanjirofo, Ambatosoa, Antalaha ary Sambava. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy ny any amin'ny faritra atsinanana sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny ny aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Raha ny tolakandro kosa indray dia hitohy hatrany ny orana malefaka miatoato any amin'ny manodidina Sambava, Antalaha, Ambatosoa ary Analanjirofo. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ny any amin'ny faritr'i Diana, ny ilany atsinanan'i Sofia, mihazo an'Alaotra Mangoro, ny faritra atsinanana, ary Vatovavy. Ny faritra hafa moa dia hibahan-toerana kokoa Ingahibe-Masoandro. Raha mahakasika ny maripana indray, manodidina eo amin'ny enina hatramin'ny 23 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 13 hatramin'ny 30 degre morontsiraka atsinanana, ary 16 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Melaky. Ny filan-toetry ny andro amin'ny alakamisy ary dia saika ho maina aloha manerana faritra maro eto Madagasikara aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoan-tany. Raha ny maripana voavinavina kosa indray, manodidina eo amin'ny enina hatramin'ny 23 degre izao ho an'ny faritra anatiny, 12 hatramin'ny 29 degre morontsiraka atsinanana ary 16 hatramin'ny 33 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 34 degre eo foana ny maripana ambony indrindra any amin'ny manodidina ny faritr'i Melaky. Ny vinantetry ny andro ny zoma ary no hamaranantsika sahady dia tombanana mbola ho maina hatrany aloha manerana ny Nosy aorian'ny zavona na zavon-tany vao maraina. Na izany na tsy izany aza mety ho sembanan-drahona kely ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo torak'izay koa moa ny manodidina ny Sambirano. Ny vinan'ny maripana kosa indray dia manodidina amin'ny dimy hatramin'ny 25 degre ho an'ny afovoan-tany, izany hoe hisy fiakarana aloha izany ny maripana ambony indrindra. Ny morontsiraka atsinanana eo anelanelan'ny 13 hatramin'ny 29 degre ary eo amin'ny 16 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Manodidina eo amin'ny 33 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny sy Melaky. Dia izay indray ary ny vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny telo andro ho avy. Mamehy fotoana anao, ao manaraka indray. Veloma tompoko.